Reny, nosoratan'i Imbitika Rambala na Ramboanometsoandrainy Max Edmond, mitondra ny lohateny hoe. Rehefa manambady i Neny. Ireo mpilalao, Daniela, Louise, I Ony, Gaston, Faly. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Mpandray feo, Johary Setra Randriatsarafara. Zovy ianao anaka vao mody? Saika hisolak'andro fotsiny ary izaho io dia hanainga ny raiko. Fa ho aiza ianao? Misy fetin'ny namako eny Ambatoroka dia nasainy ho any aho, dia rahampitso maraina vao miverina eo. Or Léonie a! Fa angaha dia tsy azo atao amin'ny andro mazava izany fety izany ô? Fa inona moa ny olana ry Neny a? Fa angaha dia misy zaza mpinonoina ato sa ve hoe misy asa mbola tsy vita no tsy afaka handeha kosa e? Na izany aza ve anaka dia hitety tranon'olona toy izao foana no ataonao lahasa? Izany ange ry Neny ny alehany rehefa tsy omenareo asa e! Za ve dia ho bobongolo ato an-trano ato fotsiny? Andray anaka, tsy fidiny ho ahy ange ny tsy mahita asa ho anao e! Raha izany ary dia mba omeo fananana kely any aloha fa nareo ve tsy efa nandray vola e? Fa nankaiza sahady ny vola nomeko anao afak'omaly? Ka nanaovana plus plus niaraka tamin'ny ankizy iny dia jifako, sady lany koa ny crédit-ako. Fa plus plus ahoana koa izany e? Fa aza kosa ve heverin-dRabofy hitatamoka lava amin'ireo namako ireo e? Ahoana tsara hoe anaka no tianao hatao? Za ange no hiantso anareo fa inona indray ary ity taitaitra ity? Zao an! Rehefa tsy tianao intsony ny hiantso ahy hoe Neny an, dia manana ny anarako aho, ary n'inon'inona ditranao an, dia mba asio fanajana kely na farafaharatsiny mba tsy eto anatrehako ianao no miantso ahy amin'izany anarana izany. Eny ary e ry Madame Rahanto ô! Ary aza mora miakatra koa moa e! Na mora miakatra na tsy mora miakatra dia mbola manana ny hajako ihany aho fa tsy hisavi-tsaranga toa anao izao. Fa misavi-tsaranga ahoana koa kay ary Neny a? Hum! Maninona raha mianina amin'izay toerana misy anao ianao fa tsy hanenjika an'izao karazan'olona tsy fantatra toetra rehetra izao? Namako ve dia tsy ho fantatro toetra fa nareo koa o? Fantatrao ko iarahanao. Hiaraka amin'ny olona tsy fantatro indray aho zany? Tsy izany no tiako lazaina fa fantatro tsara fa ny namanao rehetra dia saika manam-bola sy manan-katao avokoa. Koa maninona raha mba namana tsotsotra sy mitovitovy fari-piainana aminao ny iarahanao? Za kosa tsy voretaka sy hoso-potaka ohatran-dry Christine sy ny namany a! Ie, mivoretaka sy malotoloto tokoa ireny, nefa tsy manao tery vay maintan'ireny ny azahoana vola hilibana, ary efa mba manana ny azy manokana. Fa nareo ve hanome sa tsy hanome e? Toa lasa sermona be izy izany. Tsy manam-bola anaka satria mbola tsy nandray vola aho. Aza mba ratsy fanahy ohatry ny io rangaha fa mba omeo any moa e! Io ny poketrako savao. Firehiko 2 andro sy vola ataontsika laoka rapide sisa ao. Le tu es de ahoana izany? Hoy moa re ry Neny mba omeo kely fotsiny ary aho aloha hividianako crédit lazako amin'ny ankizy hoe tsy ho any aho. Kibony tsara tena ianao anaka a! Ao ny vola dia ataovy izay hitanao fa mety. K'inona moa fa dia maty tanteraka izany iny programme iny ko. Tafita marina ity se ry Randretsa a! Inona moa no handavana an'izany Rafidy a? Zany ho'a! Na izany aza dia raha tsy nanaiky mba hampindram-bola ahy se dia tsy ho tahaka izao mihitsy ange aho e! Ehe, aza dia be filaza eo kosa e! Mafy ange Rafidy ireny fotoana ireny e! Izany marina tokoa ilay hoe ariary mitambatambatra vao nahatsanganako an'io orinasako io dia mbola tsy mitsahatra misaotra an'i se ihany aho e! Eny e, tadidiko aloha ireny e! Fa mbola any tokoa ve hoa ny renin'se e? Ee, eny aloha mbola any fa Marianina vadiko nge efa maty 5 taona lasa izay e! An! Zany ve? Ary naninona ry se dia tsy mba nampilaza? Ka tany an-dafy ange izy no maty ry se e! Nitsaboana 2 taona tany. Eh! Dia mamangy an'i Fahoriana izany ry se e! Misaotra Rafidy e! Za raha miala tsiny. Dia nalevina any koa fa hitan'i se sarotra loatra ny mampody azy eto an-tanindrazana ko. Avy taiza indray moa ianao ity ry Léonie? Mivenjivenjy e! Ratsy ange anaka izany vehivavy mivenjivenjy izany e! Ka inona ary ny ataoko eo ry Neny a? Na dia mba ataonareo mpamafa trano any amin'ny toeram-piasanareo any ve dia tsy ho vitanao? Léonie a! Mpiasam-panjakana ange za e! Ary mpiasam-panjakana daholo izay eo, hatramin'ny mpamafa trano lazainao ka hatramin'ny lehibenay ambony indrindra. Koa maninona raha mba ampidirinao mpiasam-panjakana koa ara izany ka? Hum! Ka efa impiry ianao ireny nanao fanadinana nefa tsy afaka, ka inona ary no azoko atao? Izao no izy ry Neny a! Raha mba tianao ny ho tafiditra tamin'ireny fanadinana nataoko ireny dia efa tafita hatramin'izay. Fomban'ny olona ny manao risoriso. Efa impiry moa isika mianaka no niresaka ny momba an'izany e! Ary efa fantatrao fa raha izaho indray dia tsy hanao an'izany risoriso izany na oviana na oviana. Ka inona ary izao ny vokany e? Firifiry ireny ny zanaky ny olona no tafita satria na manao afera na zavatra hafa? Izay indrindra, zavatra hafa, araka ny voalazanao. Dia mba ahoana ny fihevitry ny olona antsika mianaka amin'izany, amin'izany zavatra hafa lazainao izany? Tsy hoe ireny letsy mpivaro-tena mianakavy a! Tsy ny zanany tsy ny reniny? Nts! Ny resaky ny olona e! Ny vavan'ny olona e! Roviana nefa no tapitra ny vavan'ny olona ry Neny a! Mety ny ataonao lazainy fa zao sy zao, fa diranovana ianao lazainy fa tsy velon-komana, tsy hita ihany. Léonie a! Aza adinoina fa vehivavy isika e! Ary ny vehivavy toy ny lamba fotsy ka mora andairan-doto. Resaka be zany rangaha a! Zay hahavelona ihany zao no atao. Hum. Dia ho tantinao ve ny kotikotehin'ny eritreritra isaky ny masoandro miposaka, izany hoe matoa za toy izao aho dia satria nivaro-tena na nangalatra na nanao afera tatsy sy taroa. Fa heverin'i Neny ve fa ireo olona rehetra hitanao eny an-dalana ireo dia tsy nanao marina daholo e? Ny fahalalana olona ihany izao rangaha no mahavelona a! Tsy afaka hitsara olona amin'izany aho anaka a! Azy ny azy. Fa ny ahy kosa dia tsy tantiko ny hananan'olon-trosa. Tsy te hahalala an'izany aho ry Neny a! Rehefa azoko ny tadiaviko dia iny aho no dila. Hum! Izay no mbola mahazaza anao. Iza no hanome zavatra ho anao eo na indray mandeha monja aza ka tsy hitaky tambiny? Ary aiza no tsy ho azony amin'ny chantage kanefa ianao efa nanaiky? Ka raha tsy vendrana ny olona ko. Hum! Tadidio anaka fa amin'ny fotoana tsy ampoizinao an! Dia ho takiana aminao izany. Ary tsy ho afa-miala ianao amin'izay fotoana izay fa tsy maintsy manaiky. Vola ihany no ady eto ry Neny a! Dia misaotra indrindra re Rafidy nanaiky nandray ahy. Ehe, zara re miala tsiny Rahanta a! Za koa anie ka be zavatra irena loatra tato ho ato zay ka. Tena adinoko marina le niantso anao. Ah, tsy misy tsiny re izany e! Efa nanaiky ny handray ahy ianao dia efa mba tsara izay. Hum. Fantatra mantsy fa teritery ihany ny fotoananareo tompona orinasa itony. Hum, eny e! Fa izany aloha eo ihany fa tokony raha vao niantso ahy iny ianao dia efa noraisiko avy hatrany. Fa hono tokoa, firy taona tokoa moa izao ilay zanakao vavy? Ah, 20 taona izao Léonie. Hum. Ary tsy nahazo ny diplaoma bac akory izy. Fa naninona kosa? Hay, tsy hita re Rafidy a! Tsy nahatafita zanaka e! Fa firy taona izy tamin'ny nahafaty ny rainy? Efatra taona izy maty ny rainy. Dia nampidiriko tao amin'ny sekoly nampianariko ihany ange izy e! Nefa moa dia hatreo ihany ny faratratrany hatramin'izao. Ary manahoana anefa amin'izao ny fivelomanareo ka? Inona moa ny fivelomanay fa dia izaho izao mampianatra ny fanjakana izao e! Dia mba mahavelona anareo mianaka tsara ve ny karama amin'izany Randa? Aa, tsy dia resaka hoe mahavelona na tsia angamba Rafidy a! Fa i Léonie no hitako fa mila mifantoka amin-javatra iray ny sainy a! Satria dia hum. Eny e! Fantapantatro ihany aloha izany hoe tanora tsy an'asa izany e! Izay indrindra. Fa avelao aloha ny amiko fa ianao no hitako fa tafita tanteraka e! Eny e! Amin'ny ankapobeny kosa aloha dia azo lazaina fa tafita tokoa e! Nefa dia tsy ilaozan'ny fahaseranana kely madinidinika eny ihany indraindray ko. Fa iza tokoa moa ny vadin'i Fidy e? I Bebo no anarany e! Any izy any. Mino aho fa tsy fantatrao izy ka. Lakalaka tokoa ny fiainana ry Fidy a! Dia aiza daholo izao ireny namanao taloha ireny? I Henri sy Mamitiana izao no nifankahita tamiko teny Analakely. Lasa nahazo aina be i Henri a! I Mamitiana tao amin'ny terminal A ve? Ie. Nefa dia toa tsy mifankahazo loatra ange izy roa ireo e! Ka za koa anie mba gaga nahita azy roa e! Ary efa efatra be zao ary ny zanak'izy ireo ka ny roa aza efa miasa daholo ko. Nahatafita zanaka daholo nareo ry reto a! Inona no mahakivy anao amin'izany e? Raha mba nanao izay tratranao ianao dia ampy angamba izay. Tsy misy niteraka fanahy ange ry Anta e! Eny e, misaotra anao Rafidy nankahery ahy. Efa hitanao ary izay ity ny toeram-piasana? Na ny tranonay aza no marina kokoa satria ato ambony ato ihany anie izahay no mipetraka e! Ka tongava raha ohatra hoe misy ilànao ahy e! Eny e, dia izay izany aloha fa aoka amin'izay aho handeha Rafidy a! Toa be asa ianao izany ko! Ary ilay zanakao? Ny zanako? Ny zanako maninona? Ka zany izy lazainao hoe tsy manana asa zany ka! Hay ve! Misaotra Rafidy a! Misaotra indrindra fa aoka angaha amin'izao ihany ka! Fa ahoana indray re ry Anta e? F'inona no mahazo anao e? Aoka re Rafidy a! Aoka ihany e! Huh! Tsapako ange ry Anta fa mitady asa ho an-janakao ianao e! Ka maninona no mihafahafa amiko toy izao ianao ka? Ny fanambadiantsika ve no tsy raikitra dia izay no antony e? Marina fa tsy tanteraka ny antsika ary tsy tiako ho simba izany fa mba le kely sisa mba misy amintsika ao e! Ary raha hovaliako ianao hoe fa mba ho fanonerako izay nataoko taminao dia. Tsy misy zavatra tokony honeranao amiko rehefa tsy tanteraka ny antsika dia satria izay no anjara. Izay aloha fa aoka handeha e! Mipetraha aloha ry Anta. Avelao aho mba hanampy anao e! Na dia ny fandraisanao ahy fotsiny aza dia efa fanampiana ahy e! Koa misaotra re e! Hum! Tena mbola tsy miova mihitsy ianao ity ra Anta a! Ok re Ravidy a! Ah, velomy ianao! Fa avy taiza neny io? Ah, hay Léonie, ary maninona raha tsy manaitaitra toy io e? Nareo no efa manonofy atoandro ka zany lazaina fa manaitra, avy taiza tokoa hoa ianao io e? Avy niasa fa maninona? Mandainga a! Nirava tamin'ny efatra ange ianao androany e! Dia saika hitsena anao aho no nahita anao nivily lalana, satria tsy nankeny amin'ilay ligne mankaty amintsika dia narahako. Hay ve! Dia izay izany ko! Efa narahanao ny nalehako k'inona no anontanianao ahy? Nanaitra ahy fotsiny dia tianao toy ny verivery saina izany teny an-dalana rehefa nody. Hum! Dia ataovy ihany ary moko, ho voadonan'ny taomobily eo ny hiafaranao ity. Marina tokoa izany, ohatran'ny mijonjonjona amin'izao fotsiny tokoa ange za izany e! Fa inona io tranombarotra nalehanao io? Inona ahoana? Tranombarotra toy ny tranombarotra rehetra ka maninona? Mifanentana aminareo kosa aloha ilay rangahy niresahanareo tao io an! Aza dia miteniteny foana re ry Léonie a! Amin'izao taonako izao ve dia mbola hieritreritra an'izany? Io ve izany ilay hoe Rafidy ry Neny e? Hum, tsy aleo ve any an-trano no miresaka an'izany e? Eny indray arako, eo aloha mba hividiano crédit kely ihany ka! Dry, efa lany sahady angaha ilay 25 000 omaly? Ka betsaka ny olana azoko. Ô ry Léonie a! Tsy misy vola tovozana amin'ny zinga ange aty amiko e! Mba tantano tsara izay omeko anao. Oh, mora bofy a! Iza? Tsy mahazo ianao. Ndao hody! Oay! Tena azafady re ry Neny a! Tena lasalasa fotsiny ny vavako. Tsy mahazo hoa! Ayy! Aza dia mora tezitra tahaka an'io moa ranona a! Tena mba tsy nahy nge iny e! Raha tena latsaka ao am-ponao marina fa reninao ary Léonie a! Fa tsy banky mpanome vola na sponsor hono nareo ankehitriny dia tsy nahateny an'iny teny teo anatrehako iny ianao. Mody isika. Manahoana ianao tompoko ô? Manahoana ianao mademoiselle? Ahoana ny anao izay? Mba mangataka ny hiresaka aminao aho tompoko raha azo atao. Raha resaka hoe mitady asa aloha dia tena tsy mandray intsony ny ato a! Mba miangavy re tompoko ô! I Neny mantsy tato aminao ihany omaly nefa asa raha niteny an'izany taminao izy fa tena mba mila miasa aho tompoko. Ny reninao? Maro be anie ny olona noraisiko tato mademoiselle e! Ka miala tsiny fa tsy tadidiko izany reninao izany. Raha Anta re a! Madame Anta no iantsoan'ny olona azy. Ka inona no anton-dian'izany Madame Anta izany taty amiko hono ka? Fa nga tsy nitady asa ho ahy ny anton-diany tato? Izany ve no lazainy taminao? Taloha sady efa elaela ihany mantsy izay, dia nilaza tamiko izy fa handeha ho aty aminao hiangavy anao mba handray ahy hiasa ato aminao. Humm! Efa elaela ihany izay hoy ianao dia dia nanao ahoana ka? Humm! Dia tsy fantatro tompoko fa omaly izy rehefa narahako izay nalehany dia nakato aminao. Humm! Dia hoe mitady asa ho anao ve izany hono izy omaly izany? Humm! Dia tsy fantatro tompoko fa tsy nety nilaza izy hoe nitady sa tsy nitady asa ho ahy. Humm! Fa inona hono ny iveloman'ireo mianakavy mitady asa ho anao toa an'izany ny reninao ka? Mpampianatra ny fanjakana izy tompoko. Ary ny rainareo, miasa amin'inona? Fa za nga manan-dray tsony e! Tsy manan-dray izany ianao? Efa maty ny raiko tompoko. Hay! Dia firy izany nareo no ray tampoka? Fa nga neny nanambady tsony? Za rery ny zanany hatramin'izay ka hatramin'izao. Humm. Dia izay izany ilay hoe mila miasa ianao? Iza moa no anaranao ity e? Léonie tompoko. Eny e, mila an'io asa io aho. Hanampianao ny reninao? Neny ange efa manana ny karamany e! Fa za koa mba mila mahaleo tena amin'izay ka! Aiza kosa dia hitambesatra eo aminy eo foana ve? Mba manana ny ho aviny koa nge izy e! Ka nefa raha araka ny fijeriko anao izao dia tokony mbola hianatra ianao sa tena tsy ho ampy anareo mihitsy ny karaman-dreninareo raha hanombinana saram-pianarana? Mety ho ampy tokoa aloha e! Fa zany efa tsy mazoto intsony. Hum! F'iza marina no tena mila miasa e? Ny reninao sa ianao? Za mihitsy ka! Hay ve? Eny e, mbola tsy misy toerana aloha ato aminay amin'izao fotoana izao e. Léonie moa izy teo? Eny tompoko. Zay zany nahatonga an'i Neny tsy namaly ny fanontaniako alina an! Izay indrindra. Satria tsy nisy olona nitady asa ho an-janany izany teto omaly ka. Na izany aza dia mba miangavy re tompoko ô, sao mba misy asa azo atao ihany ato aminao, na dia hoe mpamafa trano aza ange tsy maninona fa ataoko e! Mpamafa trano? Dia ianao izao ve no hamafa trano e? Rehefa mba miasa re tompoko dia efa tiako a! Ka raha tsy mankasitraka an'izany ny reninao dia ahoana ka? Ka za ange miasa fa tsy izy e! Eny e! Ekeko izany fa ianao tokoa no miasa fa tsy izy, nefa dia tsy nitady asa ho anao izany izy teto amiko omaly. Izany hoe tsy mazoto niasanao izy raha izany. Ka za nge efa ampy taona e! Mademoiselle Léonie a! Ahoana tompoko? Tsy izaho no hampiady anareo mianaka ka hanome asa ho anao eo. Hum! Ka aleo miverina aty amiko ny reninao raha izany. Raha miverina aty aminao izany Neny dia omenao asa ah? Hum! Tsy niteny an'izany kosa aloha e! Mandeha any amin-dRafidy hono nareo. Aiza? Any amin-dRafidy hoa! Fa iza no nilaza an'izany taminao? Izy fa iza indray? Fa nanatona azy angaha ty ianao? Tena mba ao tsara kosa aloha le Rafidy e! Ary tena pointure anareo tsara, indrindra moa amin'izato solomasony. Oh ry Léonie a! Fa inn no tiana ataonao? Naninona tany ianao? Rehefa tsy hetsiko nareo dia aleo rangahy izay no hitondra ny baolina. Ny tsy azonao ange ry Léonie dia ahoana izao ny fijerin'ingahy Rafidy ahy amin'ny manaraka? Fa inona no idiran'izay fijeriny anareo amin'izay nitady asa tany e? Mihevitra izy izao fa manararaotra azy aho. Edrey! Fa iza no tokony hararaotina raha tsy ny gisa matavy be toa an'ireny ry Madame Yanto ô? Izay fanararaotana azy izay indrindra no tsy tiako hiditra ao an-tsainy. Za indray ry Neny tsy te hahalala an'izany ah! Ny asa ihany ny ahy mahamay ahy! Tsy raharahako ny sisan'izay. Dia tsy mihevitra afa-tsy ny tenanao mihitsy mantsy ianao ry Léonie a! Tsy raharahako ah! Azonao izany? Tia tena ianao! Za indray ve no tia tena? Izao no porofo fa ianao no tia tenako, satria noho ny fiarovanao ny voninahitrao dia tsy maninona raha mikorosy fahana ny zanakao. Reny nareo isaky ny angatahana zavatra mimenomenona ery, ary tena mila efa mpanao ny tsy fanao mihitsy ity tsy misy asa ity ka. Tsy nisy nanao ambanin-javatra anao izany teo e! Ko naninona aza no tsy nangataka toerana ho ahy ianao fony tao amin-dRafidy e? Misy fotoana daholo ny zava-drehetra ry Léonie a! Aa, tsy rarahako izany e, ny mpanakarena variana mitady vola dia adinony ny zanany, fa ianao kosa variana miaro ny voninahitrao dia tsy rarahanao ny zanakao. Ka dia efa milaza aminao aho fa zakao any ny vokany a! Ary mety mbola ho potehako io voninahitrao io. Io ihany ve rangahy no tsy nahavanon-kolona ahy hatramin'izay? Andray ry Léonie! Izany no izy e! Dia misafidy nareo. Dia tena afa-baraka anao aho Rafidy amin'ity nataon'i Léonie zanako. Afa-baraka ahoana moa ianao Rahanta? Tsy izaho ve no nampiantso anao? Na dia izany aza dia miala tsiny indrindra re e! Aa, tsy misy tokony hialany hanta-tsiny izany e! Fa izao no nampanantsoiko anao e! Tonga nitady asa teto anie izy omaly e! Ka ekenao ve ny hiasany ato? Ato aminao ve? Ato amiko ko! Aleo ihany amin'izao re Rafidy a! Sao ahitan-doza, marina e! Ahitan-doza ahoana re e? I Léonie nge ka tsy tahaka izay olona rehetra e! Ka vao mainka ahitan-doza iny raha tsy miasa atoko. Ka avelao re Rahanta mba hanampy anao aho. Aa, avelao aho handeha amin'izay Rafidy a! Mbola tsy vita anie ny resatsika e! Tsy efa mazava ve e? Avelao amin'izao fa aza omenao asa ato aminao ato aho Léonie. O ry Anta! Mba fahafinaretana ho ahy ange ny mba hanampy anao e. Tsy fantatrao ange ny toetran'i Léonie e. Hamoa-doza ato aminao ato iny. Tsy maninona re e. Asaivo tonga aty fotsiny izy na dia rahampitso maraina aza. Ao fa misy azo atonina azy ato. Fitaovana elektronika ka ahoana mety amin'ny se? Sady ireny indray izao ry se no mety e! Ireny no hitako fa vola haingana. Ka za indrindra ary tsy eto ihany nge fa eran'izao tontolo izao dia. Ka ahoana no ataon'i se? Ataon'i se maso ivoho marika iray ve aho sa. Ah! Fa ahoana no izay ry Léonie? Azafady indrindra tompoko fa ahoana moa fanaovana an'ity satria misy zavatra tsy mazava amiko mihitsy sady tena tsy haiko mihitsy aza angambako. Eto aty ve? Hay, hay, marina ny anao. Tsy mety ho feno io raha tsy azonao ny totalin'ny entana vao nampidinina any amin-dRasolo e. Tereo izy hanome an'izany anao. Hay ve e! Dia miala tsiny indrindra re fa nanapaka ny resakareo aho. Tsy maninona ka. Mety ange ny nataonao e. Ie, Rondretsa, dry. Ary iny ity mahavariana be an'se e. Aa, hay an, le mpiasa an'se teo iny an ohatran'ny nahalasa ny eritreritro ka. Léonie ve? Fa maninona Léonie ka? Hay Léonie no anarany e! Fa inona se marina aloha izy iny e? Fa inona aloha ny anton'izany fanontanian'i se izany e? Ka tonga dia miditra fa ohatran'ny tsy mba mandondona akory ko! Mpiasa ato amiko izy iny ka! Fa ahoana? Humm! Ka mpiasa ato tonga dia miditra fa tsy mandondona? Tsy hay ve e! Ka manahirana an'i se nga zany? Azafady ary e! Se ty Rafidy a! Fa izy kosa aloha dia tena tsy ratsy a! Hay ve? Dia inona no mampianara an'i Seo ka? Efa tsikaritra izy iny tamin'ireny za maka aty amin'ny se ireny. Ary teo vao matoky aho fa tsy vahiny amiko ny endriny. Fa iza marina iny ry se Rafidy a? Fa taiza aloha no nahitan'i se azy voalohany e? Ka efa hoe tato amin'ny se. Saingy toa endrika tsy vahiny amiko izany izy iny e! Nefa taiza tokoa re e? Aa, avelao any izany aloha e! Eny hoa. Fa ahoana moa no soso-kevitr'i se teo Rafidy e? Eny indray ary ko! Ka ataon'i se représentant ana marque ve hoa za sa inona no metimety kokoa? Azo atao daholo ange izany e! Ary tsy manakana an'i se hampiditra marque hafa koa nefa izany. Hampiditra marque hafa? Zany ve ry se dia ho zaka daholo e! Ny fanarahana ihany no atao matotra e! Matoky an'i se ange aho e! Mandrosoa e! Nampiantso ahy ianao tompoko? Marina izany Léonie a! Mipetraha aloha ianao. Misaotra tompoko. Izao an! Voalohany aloha an, dia mba mandondona vao miditra ato amiko fa tsy tonga dia miditra ohatran'ilay anikeo iny. Fa manan-javatra inona angaha ianao ka sao dia tratrako? Fa inona koa no dikan'izany teninao izany e? Ka raha saro-piaro aminao aho dia tsy rariny kosa ve e? Ianao ity e! Marina mihitsy ny tenin-dreninao hoe hum, mivantambantam-piteny tokoa ianao ka! Azafady ary re a! Toa tsy nahalala fomba tokoa aho teo e! Dia tsy maintsy ovaina izany fombanao izany ka, na ny fomba fiteny. Fa maninona ny fomba fiteniko tompoko? Mivantambantam-piteny loatra ianao e! Any ka mety hanafintohan'olona. Ka ilay ankizy nge mandreraka kosa ny sasany e! Ny asa fanaony izao dia mbola tsy hainy ihany. Misy koa kamo velona sahala amin'ireo Don ohatra dia. Aoka izay e! Efa fantatro daholo izany fa tsy mety amin'ny fiaraha-miasa ato amin'ny toeram-piasana kosa aloha ny toetranao io e! Hay ve e! Dia izao izany no izy ry Léonie a! Zatra loatra niaina samirery tany amin'ny ramatoa reninao ianao ka ny toetra fanaonao aminy ihany no entinao aty. Tsy mety izany ka! Dia tsy ho tenenina ve izany ilay olona? Tsy izany kosa ka! Fa ahoana indray ary e? Na mangina tsy miteny ianao aloha rehefa sendra zavatra tsy azoazonao dia atao aoriana kely vao teneninao moramora ilay mpiasa na resahanao mangina izy fa tsy hoe hivatravatrana. Fa misy nge diso be ny zavatra ataony e! Ka raha izany indray dia ilazao am-pitoniana izy fa misy tsy mety ny asany e! Nefa na dia izany aza dia mba ataovy moramora na mihajahaja kokoa ny teny ataonao e! Hahazo fahavalo ato am-piasana anie ianao raha tohizanao io toetranao io e! Ataovy an-tsaina lalandava fa. Tsy tahaka an-dRamatoa Ranta reninao daholo ny olona. Andray, fa inona daholo ity entana be ity ry Léonie? Entana be ahoana koa e? Ty aloha nen'i Madame Anta e! Ny ahy fa inona ity? Fa ao dia ho hitanareo e! Kiraro. Fa tsara tarehy tokoa izy izany. Dia andramo io raha hatonina anareo. Fa ho ahy tokoa ve izy ity e? Novidiako anareo aloha ka asa raha ho tianareo. Andray ry anako. Nahazo ny voaloham-bolako madiodio ny sipa androany dia mba nividianako an'io nareo ko. Hay tokoa fa ranovolana androany. Ndry dia misaotra anaka ah! Tena tiako tokoa izy ity, indrindra ny lokony. Tsara izany ko. Dia izao ry Neny a! Andeha any amin'ny restaurant tsika anio sakafo izao hariva izao. Ho aiza? Orleonie? Zay indray le mikamenomenona a! Tsy misy mahazo mandà ze tiako atao anio. Miakanjoa nareo de lasa izao. Tsy ho lafo be ve ry Léonie ny sakafo ato amin'ity restaurant ity a? Efa hoe tsy mahazo mimenomenona hoa ianao, raha tsy izay dia izaho no hisafidy izay zavatra hohaninao eo. Kanefa dia tsy maintsy lany a! Sao dia very fotsiny ihany ny volako. Ka mbola aiza ity faran'ny volana manaraka e? Ka tsy hoe ve ianao hanome frais bus ahy e! Mba mampirevy anareo ve rangahy ny olona dia kimenomenona be ny havalinareo. Azafady ary e! Zay ahay! Fa hono ary Neny? Fa mpifaninona marina moa ianao sy Rafidy e? Fa inona no antony anontanianao ahy an'izany? Valio fotsiny ahy e! Fa inona no lazainy taminao e? Edry! Nahoana no valianao fanontaniana e? Fetsifetsy ianao ty ka! Eny ary e! Mpiara-mianatra izay taloha. Efa mpisipa. Ary ianao ty mba mivatambatam-piteny a! Ioay! Io fa menatry Neny. Efa verezinareo lavitra kosa aloha raha be mpivadiny e! Ty ianao mipetsompetsom-bavy ty mihitsy no tsy itiavako anao miasa ao. Dia maninona? Andriamanitra o! Sao mba manao izay mahamenatra any am-piasanao any ary ianao ty? Neny koa o! Any re ny hanina, mazotoa homana. Fa mba manao ahoana tokoa aloha ny asanao any e? Ka tsy maintsy hajaina io ko! Raha tsy izany dia voatery hangata-bola any aminareo indray ny sipa. Tsy izany tsy maintsy izany ry Léonie a! Ny aza ny vady manotrona ry. Efa fantatro re a! Ary nareo raha mba hanome moral a! Henjana be! Dia mba inona moa izao no tanjonao ity? Ny tanjoko ve? Rehefa manambady Neny dia manambady amin'izay aho. Aza miteniteny foana ry Léonie a! Hanambady ahoana koa? Asa! Asa dia ho antitra eo anao raha izany no andrasanao. Mbola tsy miova mihitsy mantsy ianao ity ry Anta a! Ireny kosa ve dia mety ny nataonao Rafidy a! Eo am-baravaran'ny sekoly ampianarako ianao no miandry ahy, dia ahoana hoy ny mpianatra sy ny mpiara-miasa? Ee, tsy hifandrererera aminao ny amin'izany aho ka! Fa misy toerana mba ahafahantsika miresaka milamina ve e? Fa misy inona Rafidy a? Nanao ny tsy fanao tany am-piasana tany angaha Léonie? Zay ary no efa nampitandremako anao. Manao tsy mahalala fomba izay mantsy izy iny sady mitsaontsaona ohatry ny inona. Ka ny nanabeazanao azy ihany ne no mahatonga azy hanana an'izany toetra izany e! Dia iza no diso ka? Tsy hita ange Rafidy a! Izy iny marina izao ilay hoe zaza tokana an-trano, ka raha tsy maty voky dia maty noana. Hum! Dia izany ny vokany rehefa ampiantaina loatra ny zaza? Ka dia inona ny ditra nataony tany aminao tany? Angaha dia tsy mba miresaka momba ny asanareo mianaka nareo rehefa ao an-trano ka? Zao izay afindrafindranao toerana lava izao no mba resahiny. Ka mahafaly azy ve hono sa mahasosotra azy izany ka? Ny karama nampiakarinao hatrany ny hirahirainy ao. Izany e? Hum! Dia tena ianao indray ange izao no mampihanta azy e! Za angaha mampianta azy izany e! Fa ny karama mendrika ny toerana ametrahana azy no omena azy. Ary sao dia misy ambadika izany ampiakaranao azy lava izany an? Ie, ka raha misy tokoa moa izany dia ahoana hoy Zanta ka? Humm, aoka i Tsirafidy a! Ataon'ny vavam-bahoaka masiso eto marina e! Ee, aiza aloha ny toerana mba iaraha-mitafa mangingina e? Izay indray aloha ny amin'iny ry Léonie a! Ary faharoa dia afindra toeran-kafa indray aloha ianao manomboka izao. Fa maninona tompoko? Nisy tsy nety angaha ny nataoko? Humm, tsy izany ka, fa mba mila hainao tsara ihany koa io asa vaovao io. Sao dia sarotra be izany tompoko? Ka rehefa sarotra dia tsy hanao izany ianao? Aa, tsy izany ka! Efa impiry amin'izao mantsy aho izay no nafindranao toerana iasanako. Dia maninona izany izao ka? Ny andry neny nefa dia rehefa mpampianatra ianao dia mampianatra foana. Ka any re izany fa tsy aty e! Ny aty kosa ianao dia tsy maintsy mba mahay zavatra be dia be. Amin'izay dia raha misy tsy afaka ny mpiasa dia mba ianao no misolo azy. Izany hoe atao pompier mpamonjy voina izany? Ianao ity, ka tsy anao ve izany ianao e? Dia ahoana ary ny karama e? Rehefa te hiasa ry Léonie dia ny andraikitra aloha vao ny karama. Mazava? Eny indray ary e! Ka zao a, omena birao mitokana ianao. Oay! Tena tiako be izany! Dia aty amiko ny lakile a! Mazava loatra ko! Dia mba sefo amin'izay aho izany e! Ianao ange efa sefo e! Neny! Jerena enay! Fa inona iny? Lakile ry a! Lakile amin'ny biraoko. Inona tsara? Eny oa! Biraon-dry? Fa maninona? Ô ry Léonie a! Nomen-dRafidy birao mitokana ianao? Eny oa, biraoko, dia za rery ny ao. Ô ry anaka, mba mailomailo ihany lah! Fa ho mailomailo ahoana indray e? Ary ity neny ity tsy azoko mihitsy ka! Fa manao ahoana aloha ny toetran-dRafidy amin-dry e? Fa inona no tian'i Neny holazaina e? Tonga re dia tsory ah! Tsy manao teny tsilaobody na zavatra toy izany amin-dry ve Rafidy e? Ary ianao ity dia tena maloto fisaina mihitsy a! Aa, ny lehilahy ange anaka ka eh! Ary efa nanafatra anao aho fa tsy misy manao soa tsy misy sarany izany. Zay indray Neny! Aza mba miteny ratsy ny patron-ko kosa ianao ka! Za sy izy aza efa nifampiresaka tsara dia efa nifanaraka tsara ko. Ha! Dia tsy manao fihetsika hafahafa aminao ve izy? Ka raha manao nefa izy dia maninona e? Ah! Bonjour Léonie. Manahoana tompoko ô? Ah! Fa tsy ianao ve ilay olona mpankao amin-dRafidy iny? Humm, za indrindra, Randretsa no anarako e. Efa fantatro ka. Ah, efa fantatrao? Fa ahoana koa izany e? Otry, ka rehefa miresaka ianao sy Rafidy dia mifampiantso amin'ny anaranareo ko. Hay ve, marina izany. Ary angaha tsy mba antsoina hoe patron izy iny ka? Rehefa any am-piasana ihany izany ka. Hay, fa raha amin'ny toeran-kafa dia antsoina hoe Rafidy na Fidy mihitsy izany e. Ka moa tsy izay ve ny anarany e? Marina aloha izay hatreo e. Hein, fa ho aiza ianao io raha tsy mahadiso ry mademoiselle Léonie? Andeha hisakafo aho ka. Ah, hum, ka itsy ny fiarako dia mety ve raha asaiko hisakafo miaraka amiko ianao izao? Tsy olana ka, fa tsy ela loatra a! Sao dia tara ka tsy tiako mantsy. Tsy tara izany ianao e! Andao ary e! Orfidy a! Za ve ho'a dia heverinao hoe vendrana mihitsy e! Ny tsy hahalala fa ity Léonie Léonie anao ity mihitsy no hitako hatreto am-baravarankely. Hum! Ary niakatra tao amin'ny fiaran'i Ndretsa? Vao teo mihitsy! Eny re Rabeby a! Efa reko izay ary aza dia mila mivazavaza eo re e! Ka dia maninona raha niakatra tao amin'ny fiaran'i Ndretsa izao Léonie ka? Hum! Fa dia akambanareo roalahy ao ve izany ity Léonie ity e? Fa ianao ity ve Rabeby efa ho lasa adala? Hita fa zaniko. Ny fiainan-dry zareo manokana any izany ka inona no idirako amin'izany? Hitako moa kiala ratsy iny tsy mitsaha miakatra eo amin'ny asaniko. Sa inona no takalon'ireo fanampiana be dia be nomen'i-dRetsa anao? Fanampiana? Ie. Fa fanampian'i-dRetsa be dia be inona moa no tianao holazaina amiko ka? Ka taloha ary hatrizay nivadiantsika dia quincaillerie no namidinao sy nivelomantsika e! Kanefa ankehitriny lasa mivarotra fitaovana elektronika. Dia iza izany no nanome anao an'ireo amidinao ry Ndretsa a? Leonie no takalony? Ô Rabeby a! Aza miditra amin'ny zavatra tsy fantatrao re ianao e! Ndry moa izany no antsoina hoe Léonie? Eny tompoko. Ary tsy ianao moa no Rabeby vadin'ny patron e? Madama re ry kalakely ity a! Fa tsy Rabeby Rabeby izany. Ka efa fantatro ange ny anaranao e! Dia mbola atao hoe madama indray ve? Ka zany no fiantson'ny mpiasa rehetra ahy e! Ny mpanampy ao an-trano ange no miantso hoe madama e! Ary angaha moa ndry tsy mpiasanay raha miasa ato ka? Mpiasan'ny orinasa tompoko fa tsy mpiasan'ny an-tranonareo. Ka na dia izany aza dia tokony mba manaja olona ndry fa tsy. Ka tsy efa fanajana anao ve ilay hoe tompoko e? Sa dia antsoiko hoe tompoko Rabeby ianao? Hum! Mba asio hoe madama ry kalakely ity a! Endrey ry madama tompoko Rabeby ô! Sa atao hoe madama tompoko Rabeby vadin'i patron Rafidy mihitsy? Ha! Impoli, sauvage, tsy mahalala fomba! Ary mandeha be nge zany fitaovana elektronika ato am se zany e! Hein! Efa nanao commande fanindroany sahady se tiako. Za aza anie ry se ry Njeja mba gaga mihitsy e! Marina raha mba nampoiziko. Hum! Tsy mahagaga izany Rafidy e! Magazay an'se koa nefa mahazatra ny olona rahateo moa marika mbola vaovao ihany koa moa ireto zavatra ireto ko! Hum! Zany ny varotra Rafidy a! Lian-java-baovao nge ny olona ka araraoty e! Ka ampiakarina ve ny vidiny izany sa? Ah! Tsy mety a! Tena tsy mety! Sady tsy efa mahazo ihany ve se tamin'ny vidiny nivarotan'i se azy io e? Marina aloha izany e! Ary tena kinga amin'ny fomba fivarotany se ty a! Saingy. Saingy ahoana ry se fa tsy azoko? Saingy mitavozavoza amin-javatra hafa e! Ka marina ihany izany ko! Aiza kosa dia hoe expert amin-javatra rehetra kosa ka! Fa amin'inona aloha ny hitan'i se hoe mitavozavoza aho e? Mba mahay miafinafina ry se a! An? Mahay miafinafina? Hum. Tsy azoko. An, tonga dia vatany ry se Rafidy a! Hum. Ka hitan'i Beby hatreo am-baravarakeliny eo ny nakan'i se an'i Léonie teto anoloan'ny toeram-piasany e! Hay ve! Hum, ka dia ahoana? Ka hain'i se ihany ny vehivavy e! Hum, marina aloha ny an'i se e! Ary mety ho azoazoko an-tsaina ihany ny nandraisan'i Biby vadin'i se an'iny e! Hum, fa i se kosa Rafidy mba ahoana izany ny fandraisan'i se an'iny? Ka efa hoe izany ko! Naninona raha mba efa dividify izy izao vao. Hum, dia izay tokoa ve sa. Dia izay fotsiny ve ahoana e? O Rafidy a! Hanao saka sy voalavo eto ve izany tsika roalahy an? Tsory avy hatrany ny fandraisan'i se an'iny nakako an'i Léonie mpiasan'i se teo anoloan'ny tranon'i se iny e! Ka tsy hitako ange izay idirako ny amin'izany ry Njetsy e! Tena marina ve izany Rafily a? Izay navaliko an'i Bebe any izao no avaliko an'i se ka! Dia ny hoe fiainanareo manokana izany? Kanefa dia mpiasan'i se ato izy iny. Dia maninona ka? Manahoana ny asa ry Léonie a? Tena mila mifantoka be izy ity kaiky o! Raha tsy izay toa hanimba zavatra betsaka ihany. Ka izay anie no nanomezana birao manokana anao izao e! Ary saro-pady ity biraonao ity ka tsy tokony hisy olona midimiditra tsy amin'ny antony izany ato an! Indrindra ka hoe olona avy any ivelany. Ka i Madama Tompoko Rabeby ange no niditra teo e! An! Iza tsara no niditra teo? Ny vadinao re Tompoko Ratsorina e! Dia iza tsara hoe ity niantsoanao azy teo? Madama Tompoko Rabeby. Fa ahoana toa? Fa ahoana koa aloha no mba nahatonga anao hiantso azy toy izany e? Ka efa najaiko sy nataoko hoe tompoko izy dia mbola tsy nanaiky fa hoe asio madama hoy izy ko. Dia sady nasiako madama dia nampiako tompoko ary mbola notovanako ny anarany. Ianao ity ry Léonie a! Marina raha mbola nahita olona tahaka anao ity mihitsy aho ka! Fa za maninona tompoko? Dia nanaiky an'izany anarana sambontsampona iantsoanao azy izany ve ny vadiko e? Ohatry ny tezitra izy aloha e! Ka marina kosa ny azoko. Ka zay nge no tadiaviny e! Kanefa nony nataoko le izy de tezitra ndray izy. Izy kosa moa ve dia ho tezitezi-poana toy izany raha tsy hoe nisy tsy nety nataonao kany? Tonga avy hatrany ange izy dia nivatravatra hoe ndry moa izany nantsoina hoe Léonie? Dia nivaliako hoe eny tompoko, ary moa tsy ianao no rabebivadin'i Patro? Kanjo toa tsy nahafa-po azy angamba izay ko. Fa nahoana kosa ary? Mba manajà olona hono ary antsoy hoe madama izy, dia nivaliako hoe mpiasa tranonareo no manao hoe madama ary za angaha mpiasa tranonareo? Za ange efa mba nanaja azy hoe tompoko e! Hay ve! Ary iza koa izany no mba fiantsoanao ahy ka an? Ka ianao nge efa antsoiko hoe tompoko nefa tsy sarotiny e! Sa tsy mety aminao izany fa ataoko hoe Monsieur tompoko Rafidy Patro koa ianao? O ry Léonie a! Tena lalina mihitsy ianao ity ka! Fa ahoana marina ity Léonie Léonie anareo ity ry Fidy a? Léonie anay? Fa Léonie an'iza ary e, an? Fa anay sy iza moa Léonie ry biby a? Sa Léonie antsika sy ianao? Hum, ese e! Sady miavonavona no tsy mahalala fomba. Reny ve mba mpiasa raisinareo e? Ee, raha ny maha mpiasa azy aloha dia tsy hitako mihitsy izay tsininy eo amin'ny asany e. Raha ny amin'ny hoe miavonavona indray dia hum, samy manana ny toetrany ny olona. Hitanao izany? Dia mbola arovanao koa? Oh ry beby a! Tsy miaro azy velively aho. Mahay tsara ny asany izy ary izay ihany dia efa ampy ahy. Nefa dia mahamingavinga olona tahaka ny inona? Tsy hitanao ange izany nanaovany ahy izany e! Efa henoko re e! Efa henonao? Hum. Ka dia mpiasa kely ary ve ny avelanao hamingavinga ato ireny e? Ka mba mety nisy tsy mety koa angamba anie nataonao e! Tsy rarahako izany e! Roahy izao dia izao io! Oh ry beby a! Roahy hoa! Nga misy mpiasa roadrahana fahatany izany e? Sady inona ny antony androahako azy ka? Hoe tsy mahalala fomba taminao ve? Tsy manaja patron! Fa patron iza no tsy najainy teo ka? Fa inona an? Tsy patron-ny? Hay ve ianao no patron-ny e! Mandehana ary roay izy e! Kanefa aza mba mitaraina aty amiko aty raha mahazo ny tsy zaka avy any an! Fa ahoana ary Léonie a? Efa hafiriana izay no niasanao tao amin'ingahy Rafidy? Tsy mbola nanontanianao azy angaha izany? Dia manahoana ara ny asa e? Mety aminao ihany e? Fa inona ilay anton'ilay fanontanianao ahy an'izany e? Ary ianao ity e? Fa maninona moa izany no nivalianao fanontaniana ahy izay fanontaniako rehetra? Azafady re e! Tena efa fahazaran-dratsy kokoa io ko. Mba fantatrao moa fa ny olona mahamahana sy matahotra ny ho voafitaka no manao toetra ohatranao izany e? Nefa za fa manao izay azo atao rehetra mba hitokisanao ahy. Za mihitsy izany no diso e. Humm! Ao raha fa avadika indray raha ny ratsy e. Ianao indray ary no manontany ahy. Hay! Ndao ary ko. Ka apetraho ary ny fanontanianao. Eny indray ary e. Fa mpifaninona moa izany ianao sy Rafidy? Tsy mbola nanontanianao azy angaha? Mamaly faty an! Ka marina izany ka! Ianao koa izany tsy matoky ako. Tsy dia hoe izany kosa aloha ry Léonie a! Fa ny tanjoko a, dia ny hisian'ny fifampatokisana bebe kokoa eo amintsika sy ianao. Ka ahoana? Eny indray ary e! Raikitra izany. A, tonga dia ho vataniko ry se ny resaka Rafidy a! Iza marina ity Léonie miasa ao amin'ny se ity? Ka tsy za ve no tokony hanontany an'i se an'izany e? Tsy hoe henika efa tsy vahiny tamin'i se akory izy io? Humm! Dia manao toetra an'i Léonie koa se zany ka? Hoe ahoana? Ka ty fanontaniana valiana fanontaniana tiako? Zany angaha no nataony tamin'i se ka? Se ty tokoa hum! Ka tsy efa hoe hitan'ny vadin'i se ve ny nakako azy teo aminareo e? Hein? Marina tokoa zany ka! Hein! Ary toa saro-piaro? Ka mba mipetraha ry se eo amin'ny toerako e! Mpiasako ve no kitikitihan'i se? O Rafidy a! Za ange tsy hanaisotra azy ao amin'ny se e! Hay ve e! Ka inona ary no tian'i se ho fantatra ny aminy e? Hay, tsotra ka! Ny momba azy rehetra ry se a! O ry Ndretsa! Fa aiza ity elanelan-taonan'i se sy Léonie ity e? Valio fotsiny moa ny fanontaniako fa Rafidy ity koa rangaha tsy. I Léonie anie ka vavy tokana e! Ary nampiantain'ireny loatra ka. Dia izy io mipetsopetsona ohatran'ny olona tsy mahalala fomba io. Na izany aza anefa dia tovovavy tena tso-po izy io ka rehefa izay ny azy dia izay. Hum, ary eo amin'ny asa indray? Ka izay efa voalazako tamin'se izay e. Tiany loatra izany miasa izany ka dia ataony amin'ny fony tanteraka. Ary izay no itokisako azy. Izany indrindra eh! Itokiana? Dia izay fotsiny ve? Ny itiavako azy ary e! Afa-posa e! Dia saro-piaro an! Dia inona no asan-drainy? Kamboty ray re izy e! Ah, misaotra ary Arse a! Arse? Za? Fa za maninona ka? Io ny tranonay. Ary toa mihidy. Ka mbola tsy tonga Neny. Ah! Iny indrindra aza iziko. Iny ve ny mamanao? Ie. Fa maninona? Hum, tsy maninona ka. Ka zao an. Avelantsika eto izy aloha tafiditra dia zay aho vao makao. Ary za? Ty aloha misy vola dia mandeha any ianao mandeha misotro lasopy na mihinana pizza na zay zavatra tianao hohanina any e. Dia afaka adiny iray ianao vao miverina. Adiny iray? Dia ho aiza fotsiny aho mandritra an'izay adiny iray izay? Mba zay moa ry Léonie e! Sarotra ange ny resaka ataoko amin'ny reninao ao e! Ka zay ny fotoana ilaiko. Eny ary e! Bonne chance enao. Zay fa lasa aho. Eny ary. Fa inona ary ndretsy ity resaka mihodinkodina ity a? An? Resaka mihodinkodina ahoana Rafidy fa tsy azoko a? Toa miresaka azy se dia mivadika any amin'ny anta reny Léonie indray dia mody miresaka asa indray dia hum avy teo indray dia miresaka an'i Léonie. Fa ahoana ary aloha ny fandraisan'i Beby vadin'i se amin'io Léonie miasa ao aminareo io e? Ety, fa maninona an'i se koa ny vadiko e? Misy zavatra tsy mazava mihitsy ao an-tsain'i se ty ka. Maninona raha tsorina ry se a? Marina ny voalazan'i se. Misy zavatra tena manahirana ahy tokoa. Hum. Ka moa mifankahazo tsara ve Beby sy ny renin'i Léonie? Mifankahazo? Fa inona koa ny anton'izany fanontanian'i se izany e? Valio fotsiny aho Rafidy a! Eny indray ary e! Tsy mifankafantatra akory aza izy roa vaviko. Hay ve! Zay ara le fanahiko. Hum. Ary ahoana moa zany no nahatonga an'i Léonie niasa tao aminareo? Ie, misaka lehilahy ve se ty zany e? Tsy efa miresaka ve nareo sy Léonie e? Zay aloha dia marina e. Ka inona no mbola nanadikadiana anah indray ka? Aza dia mora tezitra Rafidy a! Ka mba diniho ihany kosa aloha ry se a! Vao 20 taona ange Léonie dia i se. Dia maninona e, dia maninona a? Hum. Ary mba efa niresaka tamin-dreniny ve ary aloha se e? Ary saro-piaro Rafidy a! Nefa tsy izay ve no hanafaka ny ahiahin'i Beby ny amin'i se sy Léonie? Asa ary ko! Mba miteny ihany aho e! Ary toa hoe fantatr'i se tsara ange hono ny reniny e! Iza no nilaza an'izany e? Dry, iza moa fa tsy Léonie ka! Dia ahoana Rafidy a? Dia ahoana ahoana e? Ok ary se a! Fa io Léonie miasa ato io ahoana indray a? Sa. Aa, soa mba hampiady ahy amin'ny vadiko io se ty a! Dry, o Rafidy a! Fa nga misy zaza kely eto ry se a? Hum, mba tandremo tsara ary a! Hum, fa zao ary e! Hum. Afaka ve aloha nareo mivady mba manasa anareo aho amin'ny sabotsy zao? Amin'ny sabotsy zao? Fa misy inona? Afaka fotsiny ve nareo dia zay e? Dia misaotra anareo mivady aloha nanaiky ny fanasako e. Mankasitraka indrindra Rabeby a. Mandrosoa ry nareo e. Inona moa no isaoranao ny amin'izany ry Ingahy-Randretsa? Voninahitra ho anay izany izao fanasanao anay izao e! Fa inona marina aloha ny anton'ity fanasana ity ry se a? Toa tsy misy afa-tsy izay mivady ihany mantsy no entiko. Sa zahay no tonga aloha loatra? Nareo ary zany somary tarako. Areo ary dia atomboka e! Reo aloha ny zava-pisotra. Hum, ka inona hono no azoazon'i madame biby? Na izany aza dia aza asiana fisalasalana e! Andraso kely aloha e! Fa ahoana e? Tsy aleo ve mifampiantso amin'ny hoe beby sy ndretsy nareo mianadahy e? Efa karazana mpiombon'antoka anie isika izao e! Mpiombon'antoka? Fa mpiombon'antoka ahoana koa tsika e? F'inona re ireo entana vaovao be nampidirintsika ireo ry beby a! Le nataonao hoe natakalo an'i Léonie ireny. Humm, ka mazava tsara amin'i Beby amin'izay ve mikasika an'ireo entana vaovao ireo? Ary raha momba an'i Léonie dia andraso antsoiko izy. Dry, fa ao angaha Léonie? Dry, fa inona no mahagaga an'se amin'izany Rafidy a? Léonie a! Manahoana ianao Ramatoa Beby? Manahoana ianao Andriamatoa Rafidy? Ts, atero mody Rafidy a! Inona koa no. Fa inona tokoa no dikan'izao ry Ndretsa? Hay ve hum, ka raha ny tokony hisy ange ry izy mivady dia za sy Léonie aza no tokony nandray anareo teo am-pidirana e! Nareo sy Léonie? Eny oa! Fa nareo sy Léonie ahoana ry Ndretsa? Ah, somary mbola sahirana tamin'ny fanomanana ny fikarakarana an'ity fanasana ity re izy e! O ry Ndretsa, nareo sy Léonie, fa ino ity ataon'se e? Rafidy a! Tena andeha hody aho, andeha hody aho marina e! O Rafidy a! Fa za moa maninona amin'se a? Fa ity Léonie ity ry se a! Dia Léonie ve? Fa za maninona ry Andriamatoa Tale? Aha, fa ahoana izao ry Léonie a? Zay ary le fanahiko. Tena lehilahy tsy vanona mihitsy. O Rabeby a! Ty vavanao a! Hita fa zaniko. Andraso kely aloha e! Hazavao kosa ry se ry Ndretsa a! Fa inona ary ty mampisamboaravara anareo ohatran'izao ty e? Léonie ve no mampiasa saina anareo? Ka mipetraha kosa se eo amin'ny toeranay e! Hay ve? Hum, henoy ary fa hitantara kely aminareo mivady aho. Efa fantatra e! Inona intsony no hazavain'i se eo e? Ka tsy mba afaka heno ahy ve nareo e? Na i se fotsiny aza Rafidy a! Eny indray ary e! Ka zao ary an! Raha niditra tampoka tao amin'ny birao an'i se Léonie indray maka iny Rafidy a! Dia nanaitra ahy izy ary nitsotra tamin'i se fa tsy vahiny amiko ny endriny. Marina aloha izany e! Hay kosa! Efa niaraka izany ireo raha izany? Ary tany amin'ny boite de nuit na teny Antsaralalana tamin'ny andro alina? Dia izany ve ny olona mba raisinao mpiasa Rafidy? An? Izany tokoa no tena toetran'i kiala ratsy io. Ianao kosa Rabeby a! Ianao indray no tsy mahalala fomba eto ka mangina aloha ianao. Zay ary le efa nampoiziko. Hum, aza mikoropaka ianao ry Léonie a! Mba mahareta kely nge nareo mivady azafady indrindra e! Zavatra efa mazava izao ko inona indray e! Akambanareo roalahy ao Léonie dia tezitry Fidy fa lasa nindretsy Léonie. Rabeby a! Raha mbola miteny eo ianao dia roahako a! Manala baraka tsy. Ka zao ara ny izy e! Fony izay sy neny nipetraka teny Fenoarivo dia narary izy. Za anefa tamin'io tsy maintsy niatrika ny fanadinana teny Ankatso. Ary voatery hamerin-taona indray raha hoe tsy miatrika an'io fanadinana io. Dia ahoana no nataon'i se? Neny anefa tsy maintsy nentina teny amin'ny hopitaly fa narary mafy. Tsy hitako intsony izay hatao. Kinanjo nisy an'izay namana tovovavy iray izay nampiato mihitsy ny fianarany ka nitondra an'i Neny teny amin'ny hopitaly. Hay kosa! Dia vita ihany ny fanadinana se? Vita ihany tokoa nefa firy andro moa ry se izany fanadinana izany e? Saingy nampalahelo fa tsy tanteraka ny anay noho ny hasomparan'ny sasany e! Hum! Mampalahelo izany ry se a! Dia aiza io tovovavy io amin'izao ka? Tsy i Léonie kosa aloha e! Hum! Ao izy ao e! Ary amin-kasambarana lehibe no hampisehoko azy anareo mivady. Euh, ndeha nge alaivo maka aty izy ry Léonie a! Rahanta? Fa ahoana? Fa iza koa io e? Ha? I Rahanta renin'i Léonie ve e? Ee, Rahanta renin'i Léonie tokoa ry izy mivady a! Izy ilay tovovavy nanapaka ny fianarany noho ny fitiavany ahy sy Neny. Raha tsy tanteraka hatramin'izay moa ny anay dia ho tanterahana manomboka eto. Ka izay ny antony hanasany an-telo mianaka anareo mivady eto e! Nareo no vavolombelon'izao fifamofoanay sy Ranto izao. Tena mba azon'i se indray aloha tamin'ny endriny etsy a! Dia ho ela velona ny mpifamofo e! Dia mahareta hatramin'ny farany e! Ie, dia ho ela velona ny mpifankatia re a! Etsy kely ange Neny e! Tsy efa niteny tamin'i Neny ve aho hoe tsy hanambady aho raha tsy manambady Neny? Dia iza no tao an-tsain-dry tamin'iny? Rafidiko. Fa iza ry se ry Njety izany misombotra ny fifankatiavanareo sy Randy izany e? I se fa iza indray e? Natolotry ny Radio Madagasikara ho anao teo. Tantara indray mihaino, nosoratan'i Imbitika Rambala na Ramboanometsoandrainy Max Edmond, mitondra ny lohateny hoe. Rehefa manambady i Neny. Ireo mpilalao, Daniela, Louise, Ny Ony, Gaston, Faly. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Mpandray feo, Johary Setra.